Le miala tsiny aloha zao fa zaho tsy mahefa miaraka amin'olo tsisy drala. Fa maro mare ty lelahy mijaly niarahako tsy andrala nefa mavoimboy aby. Ka lefa ty lelahy tsy misy fidiran-drala, oh zafady lelao lavitra aho ka dragivanao. Fa laha iha vo tsy manan-drala zaho tsy manam-pitiava kea ndre ro tovolahy manao akory. Satria hatovolahinao iny tsy raha hohaniko, tsy hahavoky ahy, tsy hahandesiko hanao shopping, tsy hahandesako hanamboa hivilianako ciment. Zaho hatovolahinao. Ka lafa iha manan-drala, ho le mifankatea biby tsika reo le amiako fitiava ze ilanao iha. Tsy miboaboaka aho iketrako hany ze plaisir ataonao isindrako matin midi soir avako sexy avao. Eh. Fa lefa iha tsy manan-drala le mialà lavitra ahy avao. Satria zaho haiko zao mampilitsy drala. Eh, zao haiko zao mikarama. Ka lafa iha zany tsy manan-drala dralany hampiasantsika an-trano. Tsy dralako. Ka iha amizay zany ho azonao amizay. Safady, ialao lavitra aho. Lefa iha tsy drala posinao. Ka drageva. Zay. Le engao hatao ampela hoe tia drala. Zaho tia drala. Zaho lahy mihina drala. Raha toy io fa drala. Voloko toy drala. Toa drala. Tsisy raha tsy ho drala ambatako aty. Tsisy raha gratuit. Drala iaby. Zaho anio. Bonjour bonjour. Tsy hoe zaho nanafa baraka ty olo niarahako taloha any nijaly. Tiako volany amle mijaly zany tsy misy moyen. Le zaho koa ro misy moyen noho ny rozy. Eh, anefa tsy ny hitako varan'izao fa lany fotoa avao aho lany temps. Ka zay mahatonga zaho mivola namako reo ka miaraka am lelahy tsy misy moyen. Nefa tena misy moyen mila lelahy misy moyen koa. Fa lelahy tsy misy moyen ilantsika iarahantsika reo, reo avao ty hitipaka antsika hamaray fakamaray any. Eh, reo avao ty handrivandriva antsika. Atao an'izay fangala, hitanao lelahy tsy misy moyen iarahantsika reo, atao an'izay fangala fond tsika. Nefa reo izy amizay misy moyen mangala kinitronitsy mihoatra anao ke. Bah oui hein. Zay anjarako njaray hanitry nareo, anjaray hanitry io mba janonjanonareo tangilahy io. Fa lelahy tangenareo reo tsy raha valinareo mandrakizay. Io misy tompony avao mba ambalimbaliky mbao fa nareo manonofy. Fa mialy varotra amin'ity lelahy misy moyen. Fa ty lelahy misy moyen, i misy moyen zay. Na i ro hampirafy, na i ro hanao akory, i misy moyen. Lefa i amizay koa un jour miala tsy problème na ialany tena satria mba fa nihina ty ozany. Hein? Fa azy tsisy raha io. Déjà i fa tsy mana i na intelligence, mbo tsy sage, mbo tsisy moyen, iny amizay koa ilany ho hajay. Andesim-beroa. Safady. Zaho tsy afaka amy lelahy tsisy moyen. Nefa hila ahy hidragy ahy alohan'ny hidragevanao ahy henteo ty porte monnaie nao va sa misy S. S zao euro na dollar. Ao. Ariary koa on peut dire mba ampilipilira anatin'ny histoire avao fa hein, ndra kelikely zany mba ariary mba drala. Raha le mampihehy ahy, le teraky hehy avao zao raiky avao anaty trano ty atoa. Zaho tsy mivola, tsy mivola filtre fa mivola azy fa nahazohazo tao reo manao hoe io. Telopolo petite mignonne io. Io amizay me réveiller mpamagary eo androzy io. Petite mignonne io mpamagary eo le hoy koa izy. Rozy fa antitra mihoronkoro reny. Hanao ino nareo? Nareo fivereverea fa tafangala fond. Azonareo, zay atavy anaty bitsonareo anareo antsy te himpoly petite mignonne io verevere satria nareo misary gegy. Lefa tena misary gegy gegege mpamaraky reo ke. Ataon'ny fangala drala, ataon'ny fangala fond. Eh. Problème kuvana na kutombo fitiavana nao. Na dia maro olo magnaratsy agnaty foko fitiavana nao. Volagnin'olo fanao maditra efa.